Salama daholo androany isika dia ndao indray raha iresaka ny zavanitranga tany Antsohitanya tamin'ity herinandro ity. Fantatra fa zazavavy iray izay vao 17 taona monja no naolany ilay miaramila izay miasa any Antsohiany tamin'ity herinandro ity, ka isan'ny velon-taraina moa ity zazavavy ity raha nilaza ny alahelo amin'izay zavatra nanjo azy teo amin'ny resaky ny herisetra aranofo izay nataony ity manamboninahitra mpitandro filaminana tany Antsohy ity. Ka ny pitsopitso ny mahakasika an'izay no fakafakaina amintsika atao anatin'ity video ity, ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza adino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatra hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa isan'andro eto. Tsy ampendrela mo isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Familo ny dirantsika amin'ny pitsopitso ny mahakasika an'izay resaka fanolanana tany Antsohy izay dia ndao aloha resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Tranga mampalahelo tany Fianarantsoa tany nafoy tao anatiny indray mpimaso ilay fiara tsara tarehy sady lafo vidy. Tao Valabe avaratry ny volamena commune Ambalakely Fianarantsoa no nisihony ity tranga ity. Nirehitra tampoka ny motera no ezahana nosokafana ny kapô fa tsy nety nisokatra, ka izao sisa ny afaran'ilay fiara tsara tarehy sady lafo vidy ity. Nitazana azy ho potika tanteraka sisa no azo natao fa tsy nisy fitaovana afaka namonona an'izany afo izay nampirehatra an'ity fiara tsara tarehy sy lafo vidy ity tany Fianarantsoa tany. Ka dia mankahery an'ilay tompony fiara araka izany amin'izao tranga mampalahelo nahazo azy sy ny fiarany ity. Mba hisorohana amin'ny zavatra tahaka nytony, mba tsy hisy tranga matetika ho anareo izay manana fiara, dia mba sy ho ihany ilay visite teknika isan'ny mihetsika amin'izay mantsy mba tsy hisehontsony ny loza tahaka an'izao. Mbola any Fianarantsoa izay hatrany mo ao anatin'izay loza mampalahelo izay dia raim-pianakaviana iray maty nototana vatobe tamin'ny lohany. Tokony ho tamin'ny 10 maraina ny 15 novambra 2024 lasa teo iny no nisy andian-dehilahy izay nifampitarika sy niady teo ankaikin'ny fiangonana Soatsiadino eo an-tampon-tanàna ny Tanambao Fianarantsoa. Tsy nisy sahona natona aloha ny manodidina noho ny ady izay mafana. Nototany ireo andian-dehilahy vato lehibe iray ny lohany ilay raim-pianakaviana ary lasa izy ireo rehefa hitany fa resy sy nipatrapatraka ny ran'ilay rangahy. Noenjeny fokon'olona ihany izy ireo rehefa nandositra ny ala teo. Olona iray voasambotra naratra voadaroka. Samy noentina namonjy ny toeram-pitsaboana izy roa lahy, na ilay raim-pianakaviana na ilay voasambotra. Vokany maty tokony ho tamin'ny 2 ora maraina tamin'iny androny omaly iny ilay raim-pianakaviana, ary lasa nandositra kosa ilay voasambotra ka naratra sy notsaboina tao amin'ny hôpitaly Tambohobe tao. Niasa ny mpitandro filaminana roa lahy no efa voasambotra tamin'ireo niady sy nahafaty ity raim-pianakaviana ity. Mandeha ny fikarohana ireo hafa ary ny fandraisana fepetra manoloana ny tranga famoizana ny ain'olona tahaka an'izao. Efa any amin'ny fianakaviana moa ny razany ity raim-pianakaviana izay maty noho ny daroka nahazo azy ity amin'izao fotoana izao. Ka dia mankahery ny fianakaviana manamanjo amin'izao loza izay nahazo ny havan'izy ireo izao aza misotsika lelontsony ary ainganeka ho tsara levenana ny maty, fa ho an'ireo izay nahavandoza kosa dia ainganeka ho tratra soamantsara ary mba hiarany lalàna amin'izay famonoan'olona ninona natao izay nataon'izy ireo izay. Midika izany fa tena efa miharatsy ny tany ary tsy vitsy amin'olona no tsy mahavita intsony mifehy ny hatezerana ka lasa mananao foana ary izao miafara amin'ny famonoan'olona izao. Mbola ao anatin'ny tranga mampalahelo hatrany raharaha famonoana any Milay, olona 3 no nahiditra amponjavonjomaika taoriny niakaran'ny raharaha teo anivon'ny fampanoavana tamin'iny andro ny afaka omaly iny. Ny roa tamin'izy ireo nandray anjara mivantana tamin'ny famonoana no nalefa any Tsiafahy, ary ny iray mpiray-tsokombakomba kosa nalefa any amin'ny fonjany Ankazondrano taorian'izay.
eo ambany fanaraha-maso ny fitsarana ny olona misy roa hafa nisy nahita ny nibatan'izy roa lahy ny gony iraya ny omaly ny nahitana ny razana raha no ranom-baovao voaray hatrany nampiahiahy nahita fihetsika izy roa lahy ka izao nahiditra amponja izao taoriny fanadihadiana izay natao tamin'izy ireo resaka halatra taova no voalaza ho mety nakanan-kiriny sy namonona ity zazavavikely vao fito taona monja ity izay hita faty teny atsimon'ny lycée Raharivelo Ramamonjy ao Fianarantsoa tamin'ny 18 Novambra lasa teo iny ka dia mankaheratrany ny fianakaviany manamanjo amin'izay fahalasany zanak'izy ireo zay satria mafy izany hoe maty zanaka izany ary indrindraindrindra fa ny zaza izay salama tsara nefa dia novonona tamin'ny fomba feno habibina tahaka annanjoy an'ity milay kely ity raha masoatrany ny zaza ry ray aman-dreny na dia milalao eny amin'ny manodidina aza fa ny ratsy tsy kely lalana ary tsy ny olona lavitra anao no mety hahavita hanao ratsy aminao sy ny hankonanao izay ka aleo ihany mailomailo mba tsy hisiany zavatra tahaka an'izao mbola ao anatin'ny tranga mampalahelo hatrany mo tany Antsohihy tany izay fantatra fa vehivavy 17 taona ny olanany miaramila tany an-toerana tany raha ny fanazavana mpianadahy no nifandraisany izy roa izay notezaina anatin'ny tokantrano iray fa tsy mpihavana akory ny taominy mba hiaraka isotro miaraka aminy ity zazavavy vao 17 taona monja ity ka resy lahatra amin'ny mahampianadahy azy nitolakandro ny alahady 10 Novambra 2024 lasa teo iny nisotro labiera ity tovolahy ity fa zava-pisotro mamy kosa ny an'ilay tovovavy kely nandeha ny valandrandro na ny pipi ilay zazavavy ary nivirana nisotro ndray rehefa avy eo nanomboka teo vao nandre fanimpanina ilay zazavavy rehefa nanohy nisotro ka nangataka aterina mody ny andro raha teo efa mandroso ho alina tsy mbola naterina fa noentina nivezivezy ary mbola noentina nisotro soda ihany ka teo vao tena fanina tanteraka ilay zazavavy ary tsy nahatsiaro tena ka noentiny namonjy trano fandraisam-bahiny mbola henoko ny olona atao amin'ny chambra nanontany mba ampitaona ve ity zaza hoentinao ity io ny fantaniana izay napetraka ireo izay mpiandraikitra ny chambra tao nisy zavatra natolo ny hitako nanjavozavo dia tafiditra ary nohodiny ny trano tsy afaka nandositra aho fa nalemy tanteraka tamin'izany fotoana izany efa tamin'ny 5 ora maraina aho vao nahatsiaro tena ary nasainody hoy ilay zazavavy nilaza fa voaolana nandritra ny alina ny alatsinainy 12 Novambra 2024 ihany dia nametraka fitarainana teny amin'ny zandary ny ray aman-dreny ity zazavavy ity ka tsy misy tohy ny mazava hatramin'izao ity raharaha ity ilay rangaha teo voalaza fa miaramila ary mirehareha fatratra fa tsy misy sahy mandray fepetra momba azy ity profon'izany ny fotoana lany mivezivezy nefa tsy misy zavatra hita mangirana momba ity tranga ity hoy hiatrany ilay rem-pianakaviana nanazava ny zavatra izay nahazo any zanany tamin'izay resaka fanolanana izay nahazo azy izay mampalahelo ny zavatra tahaka an'izany ary izany ka tena fanararaotam-pahefana tanteraka dia lasa ireo voaka kely izay tsy mahita rirany amin'ny atsimo sy ny avaratra eo amin'izay resaka fahefana izay no lasa zary araraotin'ireo sasany anaovany an'izay filan-dratsiny izay ny miaramila izay tokony hananatra sy tokony hiarondray no mahavandoza tahaka an'izao izay sy zay mo no masaka azona roso tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misaotratsika rehetra nanaraka n'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny videontsika ary tsarovatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny video zay lefa isan'andro eto tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa